Miarahaba antsika rehetra manaraka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro indray ary amin'ity anio ity. Mahakasika ny toetry ny andro aloha dia mitoetra hatrany ny rindrin-drahona mifanesy mandalo ato atsimon'ny Nosy handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Ny hafanana somary mafana loatra, mafana kokoa izany no mibahan-toerana amin'ny ankapobeny ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany any telo andro manaraka. Jerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay. Ny rahampitso maraina dia masoandro mibaliaka no mibahan-toerana manerana ny Nosy. Misy orana tandrifin-drahona miserana ihany aty amin'ny Sava sy Ambatosoa ary Analanjirofo. Mahakasika ny izay toetry ny andro izay ihany, tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra ny orana aloha ho an'ny faritra Sava sy Ambatosoa sy Analanjirofo, mitarika ela aty amin'ny Toamasina aty. Fa any ankoatr'izay dia mbola ny masoandro mibaliaka no mibahan-toerana. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana rahampitso alatsinainy ary dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny mafana indrindra any amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 32, morontsiraka andrefana 32 mihoatra. Raha ny mafana indrindra kosa dia tafakatra hatramin'ny 38 any Mahajanga any sy ny atitan'ny faritra atsimo andrefana. Toy antsika any amin'ny talata dia mbola maina saika manerana ny nosy. Mitoetra hatrany ny tandrifin-drahona ho an'ny morontsiraky ny Antalaha sy Ambatosoa, Analanjirofo sy Toamasina. Ny ankoatr'izay dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny talata dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra ho an'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 28 ka hatramin'ny 31, miotsiraka andrefana manodidina ny 30 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Raha ny mafana indrindra dia manodidina ny 38 hatrany degré celsius any Mahajanga any. Faranantsika ho amin'ny alarobia izay toetry ny andro izay, misy tandrifin-drahona miserana aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy, aty amin'ny tapany atsimon'ny Atsimo Andrefana, faritra Androy sy Anosy aty. Ary misy tandrifin-drahona miserana ihany koa manodidina Nosy Be. Any ankoatr'izay dia ho maina ny andro. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny alarobia dia manodidina ny 38 hatrany any Mahajanga, aty amin'ny afovoan-tany 28, Morontsiraka Atsinanana 27 ka hatramin'ny 30 ary Morontsiraka Andrefana 32 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka azy hatramin'ny farany aho dia manaraka manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.